Manolotra ny arahaba ho anao mpanaraka ny Météo, ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mbola mitoetra hatrany ilay fikorontanana ny habaka ho an'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Mbola vinavinaina hitohy hatrany ny orana araka izany ao amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana ary koa ny faritra sasany amin'iny atsimon'ny Nosy iny raha ny andron'ny rahampitso. Hiverina ho maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny manomboka ny alarobia. Raha mahakasika ny maripana kosa dia mbola hiverina hisy fidinany hatrany ny maripana ho an'iny tapany atsimo iny. Mety hisongadina izay ho an'ny faritra Anosy sy Androy raha ny andron'ny rahampitso. Hiverina hiakatra miandalana kosa izay any amin'ny fisasahan'ny herinandro. Any. Dia hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso maraina dia anorana miatoato any Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary koa Taolagnaro. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Nosy Be, Ambanja ary Analalava. Andrahona mety hanorana ihany koa ny morontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy iny. Andrahona amin'ny ankapobeny ny afovoan-tany izay mety arahana erika na orana malefaka mihitsy izay indraindray. Ho an'ny afovoan-tany, toy izay koa ny atitany atsimon'ny Nosy. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia mbola hanorana malefaka any ny morontsiraka atsinanana, voakasik'izay ny faritra atsinanana hatrany amin'ny distrikan'i Taolagnaro Andrahona. Mety harahan'erika na haka endrika orana malefaka mihitsy ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro, ny afovoan-tany ary koa ny atitany atsimon'ny Nosy iny. Ny ilany avaratra andrefana sy afovoany andrefana kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 10 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 23 ny maripana ambony. Raha ny morontsiraka atsinanana dia manodidina ny 25 hatramin'ny 29 degre ny maripana ambony. Ny any amin'ny ilany andrefana kosa dia manodidina ny 27 hatrany amin'ny 35 degre ny maripana vao vinavina ho an'izay andron'ny rahampitso izay. Raha ny andron'ny talata kosa dia hiverina ny zavona ny vao maraina indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy ho an'ny faritra atsimo atsinanana voakasik'izay ihany koa ny distrikan'i Taolagnaro ary morontsiraky ny faritra Androy ny any amin'ny ilany avaratra ny ilany andrefana dia Mbola hijanona ho maina ihany ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 10 hatramin'ny 24 ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatramin'ny 33 kosa ny maripana ho any amorontsiraka andrefana. Hahatratra 34 degre ny maripana ambony ho an'ny Betsiboka. Ny andron'ny alarobia dia toetra hatrany ny zavona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany avaratra, rahona mitsitokotoko ny any amin'ny ilany atsimon'ny Nosy iny, toy izay koa ny morontsiraka avaratra atsinanana. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ho an'ny morontsiraky atsimo atsinanana sy Taolagnaro, ny takariva, voakasik'izay ihany koa ny Nosy Be sy Analalava, ny ilany avaratra andrefana sy afovoany andrefana moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho vinavina ho an'ny alarobia, 9 hatramin'ny 25 degre ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 29 ny maripana ambony any morontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatramin'ny 34 kosa ny any morontsiraka atsinanana. Mbola hananika hatrany amin'ny 35 degre ny maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefana. Zay ny meteo an'ity anio ity, manome fotoana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.